Iresaka momba ny vary tsika, ny vary izay foto-tsakafo malagasy ary malagasy rehetra dia saika manjifa azy avokoa. Ny hena ny vokabary na ny vary izay nafaran'i Madagasikara tany ivelany atao anatiny ny enim-bolana voalohany taona 2020 iny. Raha taony tsy hahafohifohy dia tany amin'ny 7.7 taona ny vary izay nafaran'i Madagasikara ny enim-bolana voalohany tamin'ny taona 8.8 ny hena hatrany amin'ny 3.5 anefa ny fanafarantsika io vary io izany hoe tsy nisy afa-tsy ny 7.7 taona sisa no nanana vary izay nafarantsika nanomboka ny volana janoary no makaty amin'ny volana jona teo izany hoy ny tompona andraikitra amin'ny fanandrify amin'izay ny antony dia tsotra satria niakatra ny vokabary teto amintsika ny tombo izany noho ny fahamarony ny rotsakorana. Iresaka ny fiovavan'ny toetr'andro sika no tanterahan'androany tao ambatona kangatao ilay fiofanana momba ny fandraisana andraikitry ny vehivavy eo amin'ny ady atao amin'ny fiovavan'ny toetr'andro fiofanana izay niarahana tamin'ireo mpitarika ny fikambanana climate reality change ity fiofanana ity ary maro de maro ny tombony azo atao anatin'izany fiofanana izany. Ni fikambanana femme africaine élite de demain, ni fikambanana let's do it Madagascar, de tunga senam ni fiovan'ny toetr'andro, sy ny fiatraikany eo amin'ny andavanandrom-piainana. Manana anjara andraikitra lehibe ny vehivavy eo amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro izay, antony nisian'ny fiofanana niarahana tamin'ny manam-pahaizana manokana androany. Ny anjara asa tokony hoentin'ny vehivavy voalohany indrindra ny resaka fampahafantarana ny manodidina momba ny fiovan'ny toetr'andro, ny fampianarana ny ankizy ary ny fampianarana ny vehivavy amin'ny asa mandrara ao an-trano amin'ny resaka responsabilité sy ny sisa. Dia izay no ataonay hoe izay vehivavy manana izay kapasite miasa bebe kokoa izay anatin'ny tokantrano amin'ny asa mandrara rehetrarehetra. Dia raha ohatra ka izay no mandray andraikitra voalohany dia afaka mampita an'izay malaky aingakaingana kokoa manodidina. Natao indrindra mba anazava ny tsindry mahazo ny planeta manoloana ny fiovaovan'ny toetr'andro ny fiofanana izay noentina araka ny nambaran'Andriamatoa Riyad Subreti izay anisan'ireo mpitarika ny fikambanana climate reality change no antitranteriny ny mahazava-dehibe ny fanabeazana satria ny fampiasana fitaovana toy ny plastika tsy ampiheverana sy ny fako aterak'izany no anisan'ny mahatonga ny fiovaovan'ny toetr'andro. D'abord c'est l'éducation des enfants. Tout passe dans l'éducation. Aujourd'hui, un des facteurs du changement climatique, c'est la consommation irresponsable. D'accord ? Aujourd'hui, si une maman, si une grande sœur, arrive à paramétrer les enfants, arrive à éduquer les enfants, c'est un grand pas en avant. Parce que l'enfant sera déjà éduqué, va déjà comprendre que par rapport à ses actions, il pourra empêcher, il pourra être appelé à freiner tout ce qui se découle par rapport au changement climatique. Nambarany ihany koa fa ny vehivavy dia manana fahefana ampiova ny fomba mahazatra sy ny toetsaina mba hiarovana ny tontolo iainana.